यारा बाबाका आमना जमान चेस करे छु अंजमान चार आइसी जानका रिफनाई मास नौ मिसो छ नौ इसाहे पना दिया तान करंकाइन तान रात तान इत्समा ते हुन नै तितान जाजनाई जै नपितुएरा नौ नाई तो निभुन जोतु तुरी जोईती दिया नानाई का हियारा मुन्नाम नाई हितुन जारान फेल नौ नाई Misaotra Jesosy fa porofo fitiavanao anay ny fahatongavanao. Ary izany no mbola tanterahinao manjaka ty ankehitriny ity. Izay mbola nanomezanao izao toby izao ho fiasam-pahasoavana hizarana ny teninao sy ny sakramentanao. Satria tianay ianao. Koa dia atao ho mahay manjay izany fitiavanao izany izahay Jesosy. Mba ho tianao ihany koa. Satria tsy misy manana fitiavana lehibe. Noho izay vitanao anay. Ka dia mangataka izahay, ny mba haizanay mitahiry ny teny rehetra izay ampianarinao anay, ka tsy ho very maina izany fa hampitombo ny finoanay. Koa dia mitenena aminay Jesosy araka ny fombanao fa vonoky hainanao izahay. Amin'ny anaranao irery ihany no nankinanay izany. Amen. Faly miarahabantsika rehetra, tsatsin'izao isan-keritaona fa enina amby roapolo. Ny toby mahavelo ambovombeandroy izao. Isika rehetra ihany koa no miara-misaotra an'Andriamanitra ary rariny raha tolorana fisaorana mitafitafy izy satria matoky antsika ka mandidy antsika araka izao faneva izao hoe mandehana atao fianatra ny firenena rehetra. Noho izany, ety am-piandohana dia te hitaonantsika rehetra izay tonga eto ny tenako ka hilaza amintsika rehetra hoe aza manary toky fa tanterahao ny fanompoanao mazotoa na amin'ny mora na amin'ny sarotra fa ilay tompony fahefana ety an-tany ka hatrany an-danitra no mandindy anao hanao mpianatra ny firenena rehetra. Fampianarana soratra masina faharoa ny anjarantsika eto araka ny voasoratra any amin'ny programa dia izao ny lohatenin'ny fampianarana izay hatolotra antsika ao anatin'ny adiny ray amin'izao tolakanto izao. Jesosy nihinana ny pasaka sy nanenjy ny fanasany tompo. Io ny lohatenin'ny fampianarana. Jesosy nihinana ny pasaka sy nanenjy ny fanasany tompo. Araka ny voasoratra ao amin'ny programa hatsany ny perikopa nankinana izany dia ny Matio toko fahaenina amby roapolo. Matio toko fahaenina amby roapolo ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahasivy amby roapolo. Lava nefa io perikopa io ny fotoanantsika voafetsa fa adiny ray ihany ka dia tsy ho vakintsika ety am-piandohana izany rehetra izany fa ny andininy fahaenina amby roapolo hatramin'ny andininy fahasivy amby roapolo amin'ny Matio toko fahaenina amby roapolo rery ihany no ho vakintsika satria io ny ivo ny perikopantsika. Matio toko fahaenina amby roapolo ny andininy fahaenina amby roapolo hatramin'ny andininy fahasivy amby roapolo. Ary ety am-piandohana koa aho dia mitaona antsika kristiana raha fa misy soratra masina ho vakiana dia samia miara-mijery baiboly isika amin'izay mba tsy matory. Toy izao ny fivakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha mbola nihinana izy dia nanjay ny mofo Jesosy ka no nefa nisaotra izy dia novakiny ka natolony mpianatra ary hoy izy raiso hano ity ny tenako. Ary nanjay kapoaka izy ka no nefa nisaotra dia natolony azy ka nataony hoe sotsoinareo rehetra ity fa ity norako dia ny amin'ny fanekena izay alatsaka ho an'ny maro ho famelan-keloko. Ary lazaiko aminareo fa tsy hisotso itony vokatsy ny voaloboka itony intsony aho manjam-piavy ny anjo hiarahako misotso izay vaovao aminareo any amin'ny fanjakany raiko. Amen. Araka izay teny novakinao antsika teo izay ry havana dia
Jesosy sy ny mpianany nihinana ny Pasaka. Hitantsika arak'izany fa ny Pasaka dia tsy zava-baovao nentin'i Jesosy Kristy tompontsika fa zavatra efa notanjemin'i Jiosy hatrany amin'ny Testamenta taloha. Ary raha mijerisika ny andininy fahafito ambin'ny folo eto amin'ity Matio toko fahenina amby roapolo ity dia izao ny fanontanian'ny mpianatra amin'i Jesosy. Izao no vakiny: ary tamin'ny voalohany amin'ny andro fihinanana ny mofo tsy misy masirasira dia nankeo mpianatra dia nankeo amin'i Jesosy ny mpianatra ka nanao hoe: aiza no tianao hamboaranay hihinananay hihinananao ny Pasaka? Izany dia midika fa tsy zava-baovao tamin'i Jiosy ny Pasaka, ary tsy zava-baovao tamin'i Jesosy ihany koa, fa efa fomba no tanjemin'i Jiosy hatrany amin'ny Testamenta taloha. Noho izany, raha handinika ny nihinanan'i Jesosy ny Pasaka isika dia tsy maintsy mifototra amin'ilay Pasaka tany amin'ny Testamenta taloha, izay hita sy tantaraina ao amin'ny bokyny Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo. Ao amin'izany Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo izany no nampitandreman'Andriamanitra ny zanak'Israely ny Pasaka voalohany, ka ny fepetra sy ny fitsipika avy amin'Andriamanitra no tsy maintsy nitandremana izany. Ny fanontaniana mipetraka nefa dia izao: nahoana no tamin'ny andro Pasaka izay nihinanan'i Jesosy sy ny mpianany ny Pasaka no nanenjehin'i Jesosy sy ny fanasan'ny Tompo? Io ny fanontaniana mipetraka, hoe nahoana no tamin'ny andro Pasaka sy tamin'ny fotoana izay nihinanan'i Jesosy sy ny Pasaka miaraka amin'ny mpianany no nanenjehin'i Jesosy sy ny fanasan'ny Tompo? Inona no antony? Ary mitovy amin'izany ihany koa dia izao ny fanontaniana mipetraka: misy fifandraisany ve ny Pasaka sy ny fanasan'ny Tompo? Ahoana no hahafahana mampifandray izany? Mba hahafahana mamaly ireo fanontaniana ireo sy hahafahana manazava ity lohahevitra izay hazavaina antsika androany ity, dia toy izao ny drafitra harahantsika. Voalohany, fanazavana ny atao hoe Pasaka, fampitahana ny Pasaka Jiosy sy ny Pasaka Kristiana. Ao fizarana voalohany isika mila mijery izany: inona ny atao hoe Pasaka, inona ny fototry ny Pasaka Jiosy, inona ny fandraisana izany amin'ny Pasaka Kristiana. Ny fizarana faharoa kosa isika dia hijery ny momba ny fanasan'ny Tompo. Inona ny fanasan'ny Tompo? Inona no antony ny fanasan'ny Tompo? Ino vokatsoa azo vokatry ny fanasan'ny Tompo? Manasantsika ary hanaraka izany hatramin'ny farany. Fizarana voalohany, fanazavana ny atao hoe Pasaka. Ny ahitana ity voambolana ity Pasaka ity dia no ahitana azy voalohany dia ny Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo andininy faharaika ambin'ny folo. Tsara raha mba jerentsika izany. Ao no misy ity voambolana Pasaka ity voalohany ao anatin'ny Baibolintsika. Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo ny andininy faharaika ambin'ny folo. Toy izao ny fivakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: ary toy izao no hataonareo raha mihinana azy: ny valahanareo ho voasikina, ny kapanareo ho amin'ny tongotsareo, ary ny tehinareo ho eny amin'ny tananareo, dia ho haninareo faingana izy, fa Pasaky ny Jehovah. Io no ahitana ny teny hoe Pasaka voalohany ato anatin'ny Baibolintsika. Ary raha mijery ny fotinoty ao amin'ny Baibolintsika isika dia misy fotinotiny ao. Inona ny dikan'ny Pasaka? Ery ambany isika dia mahita soratra mazava hoe fandalovana. Midika izany fa ny teny hoe Pasaka dia tsy teny malagasy fa nalaina avy amin'ny teny Hebreo izay midika hoe Pesa. Ary io teny Hebreo Pesa io no nadikany Baiboly Grika ihany koa hoe Pasaka. Ary itika gasy moa magnamora avao zay farehafiny Baiboly Grika ny teny hoe Pasaka dia nanao voakatika gasy hoe Pasaka. Raha nandika ny frantsay hoe Paka dia nanao voakatika gasy hoe Paka. Tsy makasarotra izany tika fa zay famakiana azy avao tonga dia hagasentika dia izay tyantika. Fa raha ny tena dikany gasy dia io izay ambaran'ny Baiboly io hoe ny dika gasy dia ino? Fandalovana. Izany hoe Jehovah Andriamanitra na Yahweh
no miteny amin'ny zanak'Israely fahandalo. Ary tsara raha jerentsika izany. Exodus 20:40, ny andininy fahatelo amby folo. Exodus 20:40, ny andininy fahatelo amby folo. Izao no fivakiny amin'ny ary ny ra dia ho famantarana ho anareo eo amin'ny tsano izay itoeranareo. Ary raha mahita ny ra dia handalo anareo ka tsy hisy loza hanjinganana anareo. Raha mamely ny tany Egipta. Io izany ny atao hoe Pasaka. Sy maharety an-tany any. Manjary tsy mitony ny fampianarana. Taontsika ny ralarana 90. Nambarantsika teo fa ny hevitsy ny hoe Pasaka dia fandalovana. Ary ny hoe fandalovana dia hita amin'ny teny nataon'ny aveta amin'ny zanak'Israely. Araka ny Exodus 20:13 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny ra dia ho famantarana ho anareo eo amin'ny tsano izay itoeranareo. Ary raha mahita ny ra dia handalo anareo ka tsy hisy loza hanjinganana anareo raha mamely ny tany Egipta. Io fandalovan'ny ilay anjely amin'ny alalan'ny baiko ny ave io, io no atao hoe Pasaka. Ary hita soritsa ao anatin'ny Pasaka, na dia izany fitarihan-teny izany ihany no jerentsika. Hita soritsa sahady ny fanavahan'Andriamanitra, ny mino sy ny tsy mino. Ny fanavahan'Andriamanitra, ny olomboafidiny sy ny jentilisa. Ka ny rano famantarana ny amin'ny maha olomboafidin'Andriamanitra, ary izay tsy misy ra no famantarana fa jentilisa. Exodus 20:17, ny andininy fahaefatra hatramin'ny andininy fahafito. Exodus 20:17, ny andininy fahaefatra hatramin'ny andininy fahafito. Toy izao ny fivakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Mosesy, izao no lazain'i Jehovah, raha tokony ho mamatonaliny, izaho hivoaka hankeo afovoan'i Egipta. Dia ho faty ny lahy matoa rehetra hita amin'ny tany Egipta. Ka hatramin'ny matoan'ny Farao izay mipetraka eo ambonin'ny seza fianjanana, ka hatramin'ny matoan'ny ankizy vaviny izay eo anelan'ny fikosoham-bary, ary ny voalohany teraky ny biby fiompy rehetra. Ary hisy fijajajajana mafy eran'ny tany Egipta rehetra izay tsy mbola nisy tahaka izany, sady tsy hisy tahaka izany intsony. Kanefa tsy hisy na dia alika aza hanetsika ny lelany amin'ny zanak'Israely rehetra, na amin'ny olona na amin'ny biby, mba ho fantatsareo ny tsy fampitovian'i Jehovah ny Egiptiana sy ny Israely. Tsy mitovy eo anatsehan'Andriamanitra ny mpanompony sy ny tsy mpanompony. Ary mba ho fampiharana izany tsy fampitoviana izany dia ny rano famantarana. Ka izay misy rano tolambaravarana dia tsy hara ny fitsaran'i Jehovah.
zany no atao hoe pasaka araka ny testamenta taloha. Rehefa mitanterahan'Andriamanitra izany fepetra izany dia napetsany ho lalàna ho tanjemana hatsamin'izay ka hatsamin'izao izany pasaka izany. Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo ny andininy fahefatra ambin'ny folo sy ny andininy fahafito ambin'ny folo. Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo ny andininy fahefatra ambin'ny folo sy ny andininy fahafito ambin'ny folo. Izao no voasoratra: ary izany andro izany dia ho fahatsiarovana ho anareo, ho tanjemanareo, ho anjo firavoravoana ho an'i Jehovah. Hatsamin'ny taranakareo faramandimby no hitanjemanareo izany anjo firavoravoana izany ho lalàna manjakizay. Izay no nahatonga an'i Jesosy nitanjona ny pasaka izy sy ny mpianany. Ny andininy fahafito ambin'ny folo amin'ny Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo ihany: ary hitanjona ny anjo ny mofo tsy misy masirasira ianareo, fa izany anjo izany indrindra no nitondrako ny antokoana anareo nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta. Dia hitanjemanareo izany hatsamin'ny taranakareo faramandimby ho lalàna manjakizay. Lalàna avy amin'i Jehovah no nitanjemana ny pasaka, ary lalàna sy fitsipika avy amin'i Jehovah ihany koa no tsy maintsy arahina eo amin'izany fihinanana ny pasaka izany. Kosasia isika hianatra ny nihinanan'i Jesosy ny pasaka, dia tsara raha jerentsika amin'ny antsipiriany izany lalàna sy fitsipika amin'ny fihinanana ny pasaka izany. Fa misy heviny eo amin'ny fampifanjaisana ny pasaka Jiosy sy ny pasaka kristiana. Misy roa ary ireo lalàna sy fitsipika ireo. Voalohany, ny fomba atao amin'ny fikarakarana sy ny fihinanana ny pasaka, tsy hoe atao amin'izay itiavana azy avao, fa lalàna avy amin'i Jehovah no tsy maintsy tanjemana ny pasaka. Ary ity voalohany ity dia misy efatra ny fitsipika tsy maintsy arahina eo ampihinanana sy ampikarakarana ny pasaka. Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo andininy fahavalo hatramin'ny andininy fahafolo. Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo andininy fahavalo hatramin'ny andininy fahafolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: dia hohaniny amin'izany alina izany ny hena voatsatsika tamin'ny afo no hihinanany azy mba amin'ny mofo tsy misy masirasira, sady hampiarahina amin'ny anana mangidy. Aza hanina manta na voahanjo amin'ny rano izy, fa atsatsiho amin'ny afo mba amin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny. Ary aza asianareo ho sisa tsamaraina, ary raha tahiny misy sisa tsy lany ka tsamaraina dia ho doranareo amin'ny afo. Io no lalàna nataon'i Jehovah eo ampihinanana sy ampikarakarana ny pasaka. Misy efatra ireo no tena jerentsika amin'ny antsipiriany. Ireto aby izy efatra: voalohany, asaly na hoe hatsatsika amin'ny afo fa tsy azo anjahoina amin'ny rano. Io no lalàna voalohany. Nao fahihinana ilay zanak'onjy tsy misy kilema, tsy azo atao ny mahanjo azy fa tsy maintsy atao akory asaly. Nao fahitika mirehaky hoe raha asaly, ino raha tsy maintsy misy? Afo. Ary tsy mba hoe lelana afo avao koa, fa ny lela afo tsy mahamay, tsy mahavita raha asaly, fa tsy maintsy mila ino? Vaina afo zay vao masaky ty raha asaly. Izay no didin'i Jehovah: tsy azo anjahoina fa tsy maintsy asaly. Inona ny dikan'izany? Ny afo eto dia tsy hafa fa tandindo ny fahamasina ny ave, izay ampiasainy amin'ny mahapitsara marina azy. Tahaka ny afo izany fahamasina ny ave izany, ka tsy azo antony ny mpanonta, fa mandoro sy mahafaty ary miteraka fahalevonana. Saroantika le nitsehoan'i Jesosy tamin'ny Mosesy, niseho ama tahaka nino reky afo. Ary nao fa nahita azy ty Mosesy dia nanakory mihataka, satria ndaty te ho mahay avao ty magnantony afo io. Io no hevitsy ny hoe afo zay tian'Andriamanitra hanalena azy io: tandindo ny fahamasinany iave. Ary ao anatin'izany ny fahamasinany iave zany dia ampiasainy amin'ny mahampitsara marina azy zany afo izany. Ka ny zanak'onjy ny pasaka zay nohaniny Israely no tsy maintsy miditra sy mamakivaky eo anivony zany
fahamasinany ave na ny afo fitsarany ave izany mba hiharany fahatezerany ave ary rehefa masaka somary alao sary an-tsainy moa tia mai izay zanak'onjy izay asale masaka izay vao atao akory io dia anehoana fa masina iave ka tsy mandefitsy amin'ny tsy marina fa maharariny azy dia tsy maintsy hiharany fahatezerany izay tsy masina ary hasolony fahatezerany amin'ny zanak'israely dia ilay zanak'onjy tsy misy kilema no tsy maintsy asaly eo analitsehan'ilay afo mba hahatonga ny zanak'israely hanana rariny sy fahamarinana mamaimpoana na dia mpanonta aza ka ny ranon'ilay zanak'onjy izay nasaly teo anatsehan'izany afo izany no atao eo amin'ny tolambaravarana ka izay misy azy dia manana rariny amin'ny andriamanitra na dia tsy marina aza tandindon'i jesosy kristy sahady izany fa raha navaivay sy tezitra amintsika jehovah noho ny fahotantsika izay ambarany isaia mpaminany mazava fa injo ny sofiko tsy lalondalovana fa mahare ary ny tanako tsy fohy fa mahavonjy fa ny helokareo no mampisaraka ahy aminareo manoloana izany fahamasinan'andriamanitra misaraka amintsika mpanonta izany jesosy kristy no lay zanak'onjy tsy misy kilema nanaika hiatsika ilay afo mavaivay ho fitsarana antsika ary ny rany latsaka tao kalvary izay anehoana izany afo noho ny fahatezeran'andriamanitra ny amin'ny fahotana izany no anehoana ny fisalesan'ilay onjy eo anatsehan'ilay afo ho hanin'ny zanak'israely ary izany ry havana no nahatonga an'i jesosy nitaraina tao Getsemane hoe esory amiko ty ka voaka ty fa mafy ny miaritra ny afo ny fitsarana jehovah noho ny pasaka nefa dia tsy izaho sady tsy anao no miaritra izany fa ilay zanak'onjy tsy misy kilema ary nitandidony izany zanak'onjy tsy misy kilema izany dia jesosy kristy vokatsy izany dia afaka sy voavonjy isika ka nahazo famelan-keloka sy famonjena ary fanamarinana mahimaim-poana sy fiainana manjakizay noho ny fanasan'ny tompo sy noho ny fahafatesan'i jesosy teo ambony hazo fijaliana io ny zavatra voalohany ny zavatra faharoa izay fepetra tsy maintsy arahina amin'n'ity fihinanana ny pasaka ity hanina miaraka amin'ny mofo tsy misy masirasira sy ny anana mangidy ny henan-janak'onjy inona indray ny hevitsy izany ry havana ny masirasira na levira ao amin'ny testamenta taloha dia tandindony faharatsiana sy ny fahalovana teo anatsehany abe ka nasainy nofadiny zanak'israely teo amin'ny lafiny ara-pivavahana izay ny masirasira raha ny filazan'ny testamenta taloha azy ho fifadiana izany zavatra ratsy sy maloto izany dia nanome ny lalàna harahina jehovah mba tsy hampifangaro ny zanak'israely amin'izany masirasira izany ary izany no anton'ny lalàna ny anton'ny lalàna moa maro didy fitsipika fa eto izay entiko anazavana azy eto dia tsy handesiko amin'ny mahadidy azy tsy handesiko amin'ny mahafitsipika azy fa amin'izany heviny izany ny lalàna dia arofanina hiarovana ny olombafidin'andriamanitra mba tsy ho voan'ny masirasira izay ny heviny arofanina Deuteronomy toko fahavalo amby roapolo Deuteronomy toko fahavalo amby roapolo andininy voalohany hatramin'ny andininy faharoa Deuteronomy toko fahavalo amby roapolo andininy voalohany hatramin'ny andininy faharoa toy izao ny fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy raha mihaino tsara ny feon'i Jehovah andriamanitsareo ianareo ka mitanjina hanaraka ny didiny rehetra izay andidiako anao anio dia hasanjatsy Jehovah andriamanitra ao ho ambony ny fireherena rehetra amin'ny tany ianao ary ho tonga aminao sy ho azonao izao fitahiana rehetra izao raha mihaino ny feon'i Jehovah andriamanitra ao ianao io le arofanina izay manana tsagno etazy moa dia mahay tsara ny hevitsy ny arofanina fanao miakatsy reh boaka an-tsagno agny toko ho boka ambany agny dia ino ty miaro azo ilay arofanina no miaro azo mba tsy hianjera tahaka izany ny lalàna arofanina mba tsy hampianjera ny zanak'israely any amin'ny hantsana tsy hampifangaro azy amin'ny masirasira ny mpanonta ary ny dikany hoe
hana amin'ny mofo tsy misy masirasira dia fanehoana ny fiainana anjakan'ny fahadiovana fahamasinana lavitsy ny ratsy sy ny fahalovana izany indrindra no nahatonga ny Paoly miteny amintsika kristiana koa hoe esory ny masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo araka izay tsy mahamisy masirasira anareo izay no hevitsy ny hoe hanina miaraka amin'ny mofo tsy misy masirasira ny mampalahelo anefa bebe ny tsy mahay ny hevitsy n'izany mofo tsy misy masirasira izany ka nao fa tsy misy mofo fandraisana tsy misy masirasira ta ebiski avao satria tsy hahaina izany hevitsy ara-teolojia ambarany mahamofo tsy misy masirasira azy izany ambara fa tena tsy mety ary tsy azo atao izany fa ny antony mofo tsy misy masirasira dia izay efa nahazavainao antsika teo tsy izany ihany fa hanina miaraka amin'ny anana mangidy ino koa toy ny anana mangidy fanehoana fa toy ny fangidia toy ny fangidy ny lay ainana ny fangidy ny fahotana izay nanavota ny aveny zanak'Israely toy ny fangidy ny lay anana ny fangidy ny fahandevozana izay nanafahan'i Jehovah Andriamanitra ny zanak'Israely ka raha nampihinana azy ny pasaka Jehovah dia hanina amin'ny anana mangidy mba ho tsapany fa mangidy tahaka izany ny fahotana sy ny fahandevozana ka tsy hiverenana intsony izay ny hevitsy ny hoe hanina amin'ny anana mangidy ary noho izany tsy hiverenana aminy intsony izany ny hevitsy ny hoe hanina amin'ny anana mangidy ihany koa dia fitahomana ny olon'Andriamanitra izay mandray ny pasaka hibebaka satria ratsy tahaka ny fangidin'izany anana izany ny fangidi ny fiverenan-dalana any amin'ny fahotana ka raha misy tafaverina ao anatin'izany dia tokony hibebaka izy ny fanontaniana mba tiako hisitomako ny saintsika nefa eto ry havana dia izao nahoana io anana mangidy io no tsy atao nyfandraisana fanasan'ny tompo sasany izao ino avao ty lantika divay na ho tsy asiagna e tsy asiagna anana mangidy sasa inona no antony ratsy ve zany hevitsy ara-teolojia asehon'i Jehovah tamin'ny tandremana ny pasaka ka tsy maintsy hinanana anana mangidy izany ratsy ve ary raha nilaza izany ratsy isika tsy mahay ve Jehovah nanorona azy tamin'ny voalohany ka nanisy anana mangidy tsy azo atao ny manao izany ratsy fa izao tsara tena tsara fa saingy tsy izany intsony no sitrapon'Andriamanitra tsy tian'Andriamanitra hisotso ny mangidy intsony isika fa ny mamy ny toyany hosotsointsika eo amin'ny fanasan'ny tompo dia ny tenan'i Jesosy sy ny ran'i Jesosy ary izany tenan'i Jesosy sy ny ran'i Jesosy izany ilay lazaina hoe mamy eto dia tsy hafa fa ny famelan-keloka izay antoka ahazo antsika ny fiainana manjak'izay izany no mahatonga antsika tsy manjay izany anana mangidy izany intsony fa Jesosy Kristy no efa nisotso ny mangidy ka noho ny teo ambony hazo fijaliana izy nangiry firy ny tenany nangiry firy ny vatany rehetra dia hoy ny teniny tamin'ny teny fito izay nataony omeo rano aho hosotsoiko inona no nomenan'i Jesosy vinaigra anana mangidy izany mangidy izany dia Jesosy Kristy no efa nisotso azy fa ny anjarako sy ny anjaranao kosa dia ilay tenina tamin'i Jesosy hoe mamelany helony fa tsy fantany izay ataony ny mamy no tian'Andriamanitra homena antsika ka ny sorony tsy ho eo amin'ny fanasan'ny tompo izany anana mangidy izany noho izany dia tandindony nanadiovan'i Jesosy antsika tamin'ny rany sy tandindony faharatsian'ny fahotany zanak'Israely rehetra tany Egipta ny fihinanana ny anana mangidy ka tsy hiverenana intsony manomboka izao ary isika ry kristiana dia fadio ny milaza hoe mangidy izao fiainana izao izay moa ty matetika amin'izao taona 2020 izao dia misy magnome moraly hoe 20 sur 20 fa misy avao koa ty mirehaky hoe ho raty ty 20 sur 20 toy mangidy izao fiainana izao fadiontsika kristiana ny milaza izany fa Andriamanitra tsy manome antsika ny mangidy fa ny mamy no efa nomeny antsika ary raha mbola misy mangidy any aminao dia manao antso avy Jesosy hoe mankanesy ty amiko ianareo rehetsa izay mavesatsentana fa izaho no hanome anareo fitsaharana mamy
ny miaraka amin'i Jesosy. Ny vombolana tokony ho filazantsika kristiana dia izao: mamy ny miaraka amin'i Jesosy satria tsy avelany hisotsony mangidy aho. Ka na dia maro samihafa aza ny tokony hangidy amin'ny fiainantsika, tsy avelan'i Jesosy fitohizana isika. Fahatelo eo amin'ny fepetra izay fihinanana ny Pasaka: dorana. Izay le novakitika teo, dorana ho levona izay sisatsilany tamin'ny henan-janak'ontsy. Inona indray ny dikan'izany? Tsy misy avela ho tsara ino reky? Tsy avela ho tsara ty maraindray. Ny hevi ny rihavana dia tsotra: tsy toy ny sakafo rehetra ny sakafo ny Pasaka na ny sakafo ny fanasan'ny tompo. Ka hilazantsika hoe asio sisa maraindray ty vary ty fa mbô hanitika maray. Tsy sakafo araka ny fiheverana sakafo maha-olombelona, fa sakafo ara-panahy. Noho izany maha-sakafo ara-panahy azy izany dia tsy azo atao amin'ny fiheverana maha-olombelona, fa tsy maintsy tanterahina amin'ny fiheverana araka an'Andriamanitra. Ary izany tsy maintsy andidiany hoe dorana izay sisa tsy lany. Ny antony dia izao: ampifandraisin'Andriamanitra ilay famonoana an'ilay zanak'ontsy, ilay fihinanana an'ilay zanak'ontsy, ilay fanasiana rano ty lambaravarana, ary ilay fanafahana tamin'ny alin'ny Pasaka. Ka noho ny maraina dia tsy misy tiany sisa ho tavela izany rehetra izany, fa hiaina amin'ny fiainam-baovaon'ny zanak'Israely, dia fiainana afaka amin'ny fahandevozana. Tsy tiany hisy tavela intsony izany rano zanak'ontsy izany. Tahaka ny fampiainana antsika kristiana ihany koa izany amin'ny Pasaka izay fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Tiany hanana ilay fahavelomana feno amin'ny fahavelomana Jesosy tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty isika, ka dia asehony ao anatin'izany hevitsy ny fandorana izany eo amin'ny Pasaka izany. Fahefatsy amin'ny fepetra fihinanana ny Pasaka: tsy misy tampahina ny taolany na dia ilay aza. Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo, Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo andininy faha enina amby efapolo. Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo andininy faha enina amby efapolo. Mivaky izao amin'ny anaran'i Jesosy: ao an-trano iray no hihinanana azy tsy hamoahanao eny alotsano akory ny hena, ary tsy hisy ho tapahinareo ny taolany na dia iray aza. Tsy azo tampahina. Mbola naveriny izany amin'ny Salamo fahefatra amby telopolo andininy faharoapolo. Salamo fahefatra amby telopolo andininy faharoapolo. Amin'ny anaran'i Jesosy: miaro ny taolany rehetra izy, tsy hisy ho tapaka ireny na dia iray akory aza. Io no ilazana antsika fa ny Pasaka tany amin'ny Testamenta taloha dia tandindon'i Jesosy Kristy. Fa izany ohatra fahefatra izany ny tena manonjo ankarihary, fa Jesosy Kristy irery ihany no tsy nitapahana ny ranjony teo ambony hazo fijaliana. Io ilay fanaporofoana, ilay teniny Jaona izay nilazany hoe injo ny zanak'Ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Ka dia hoy ihany koa i Jaona toko fahasivy ambin'ny folo andininy faha amin'ny telopolo hoe: tonga izany mba hatanteraka ny soratra masina hoe tsy hiso tampahina ny taolany. Nikenjehina amin'ity tsy fanapahana ny taolany zanak'Ondry amin'ny Pasaka ity rihavana dia nifepetsa amin'ny mahazanak'Ondry tsy misy kilema azy, ka tsy amin'ny fotoana izay hanolorana azy ihany tsy mampisy kilema azy, fa amin'ny fiafarany ainy dia tsy misy kilema izy, satria ny zavatra tampaky na folaka dia manakanja misy kilema. Fa naty tsy atsekeen'Andriamanitra any amin'ny Testamenta taloha izany. Ka ilay tsy fanampahana n'ilay taolan'ilay zanak'Ondry atao fanatitra tamin'ny Pasaka tany amin'ny Testamenta taloha dia hanehoana ankarihary antsika aty amin'ny Testamenta vaovao fa tsy misy kilema ihany koa Jesosy na dia teo ambony hazo fijaliana azy. Ary izany nahatonga ny Pilato nilaza manoloana ny fitsarana azy hoe tsy haiko ary tsy hitako izay heliny, satria tsy manana kilema izy. Masina, madio, tsy manantsiny hatramin'ny fialan'ny fofonainy.
Izany sorona tsy misy kilema izany no ankatoavin'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha. Ary izany fisoronana nataon'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana izany ihany koa, izay tsy misy kilema na tsy misy tsininy no nankasitrahan'Andriamanitra tanteraka ny famonjena vitany ho antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Ary vokatr' izany dia tsy misy tsiny sady tsy misy kilema ihany koa no niverenany any an-danitra. Io no itenenana antsika kristiana fa raha mbola hitady zavatra handiovan-tegna eo anaty hanagnahary ivelan'ny finoanan'i Jesosy rehetra dia mandoto azo izay fa tsy magnadio azo. Fa Jesosy Kristy no lay efa tsy misy kilema, hatsy izay ka ho manjak'izay. Ireo fepetra efatsy ireo ny amin'ny fitandremana ny Pasaka, fa amin'ny fikarakarana sy ny tafika ny fihinanana azy. Fa nisy ihany koa faharoa fepetra tsy maintsy natao eo am-pihinanana ny Pasaka. Misy baiko tsy maintsy nataon'i Jehovah, nao fa mihinagna azy nareo hore tsy maintsy izao ty atao. Misy heviny izany amin'ny Pasaka Kristiana, ka dia tsy maintsy jerentsika mba hampifandraisana ny Pasaka Jiosy sy ny Pasaka Kristiana. Ireto avy koa ary ireo fepetra efatra izay tsy maintsy atao eo am-pihinanana ny Pasaka. Eksodosy 20:10. Eksodosy 20:10. Ary toy izao no hataonareo raha mihinana azy: ny valahanareo ho voasikina, ny kapanareo ho amin'ny tongotsareo, ary ny tehinanareo ho eny an-tananareo, ka dia hohaninareo faingana izy, fa Pasaka ny fepetra efatsy koa izay. Efatra eo ampiomanana, mpikarakarana, efatra koa eo ampihinanana. Inona avy ireo fepetra efatra ireo? Voalohany, valahana voasikina. Ino dika izay? Manambara izany fa vonoka andeha lavitra ny zanak'Israely rehefa misikina. Hevi raiky izay, mbola hazavaiko izay hevi raiky izay amin'ilay ohatra faharoa. Fa ilay hevin'ny faharoa dia izao: maneho ihany koa fa rehefa misikina ny zanak'Israely dia vonoka nompo ny ave ny valahana voasikana, tandindo ny fiatsehana ny fanompoana. Ary izany nahatonga an'i Jesosy milaza mivantana amin'ny Lioka 20:15 hatramin'ny 15:30 hoe: aoka hisikina ny ary hirehitra ny hanompo an'i Jehovah. Ny dikan'izany mba ho fanehoana fa vonona tokoa amin'ny fanompoana azy sy ny fijoroana ho vavolombelony eto amin'izao tontolo izao isika. Ary izany no mahatonga an'i Paoly koa milaza: mifahara ary kasikino fahamarinana ny ny fihinanana ny Pasaka dia mandidy anao ho vonona hanompo any ave. Ary izany ihany koa no mbola andidian'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'ity fanevan'ny sankeritanao ity hoe mandehana ataovy mpianatra ny mampalahelo. Anefa dia izao, maro ny manjay fanasan'ny tompo fa tsy maro ny manompo any ave. Mila valahana voasikina ny fihinanana ny Pasaka, mira fahavononana hanompo fa tsy ho tompoina. Ary raha mihinana ny Pasaka ho tompoina ianao dia mifanohitra amin'izay hevi ny tian'Andriamanitra nanorenana azy izany. Fa ny hanompo izay no antony nanomezan'Andriamanitra ny Pasaka ihany koa. Faharoa eo ampihinanana ny Pasaka, valahana voasikina. Faharoa efa nivakintika teo izao: tongotra voaisy kapa, asiany kapa ny tongotra. Inona koa ny dikan'izany? Manambara izany fa vonona handia lalatsarotra lavitra ny zanak'Israely. Ny kapa mako amin'ny zanak'Israely dia tsy haingo, tsy lamody, fa fomba atao hiarovana ny tongotra, satria ny tany Jiosy tany karankaina, tany vatoiny. Ka raha tsy mikapa re dia tsy maintsy simba ty tombo. Maro ny tsilo, maro ny vato, maro ny lavadavaka miafina izay tsy hita. Ka tsy maintsy nandidy Jehovah eo ampihinanana ny kapasaka hoe asio kapa ny tongotsareo. Izany hoe te haneho amin'ny zanak'Israely Jehovah'Andriamanitra hoe manana fahavononana amin'ny lafiny rehetra, na ara-panahy, na ara-batana, na ara-moraly, mba handeha hisejany lalantsarotra
ka tonga na ho tonga na mitany izay fanantanan Jehovah dia ia kanana. Izay tsy mikiraro na tsy mikapa dia tsy ho tonga ny kanana. Satria mety maro ny lalazavatra izay tsy maintsy ho hita eny an-dalana. Izao nefa ny mahagaga ry havana. Tamin'ny Pasaka na tamin'ny fotoana izay nandalovan'ilay anjely dia tsy nisy nandeha tsy teny nagnahary toy. Samby nagnaraka azy arabaky teny aby. Ary ny Jiosy dia nagnisino kapa. Fa izany heviny ara-panahy izany dia tsy nitavy voatanjy ny Jiosy raha fa teny an-dalana. Ka raha tonga ny vato, tonga ny Pasaka, tonga ny lavadavaka, nimonimonina nanome tsiny any ave izy ireo. Satria no heveriny fa toy ny kapa izany, fampisikina anazy kapa izany, fa tsy ilay fahavonana. Vokany ny rerireny ao anatin'ny 40 taona tany an'efitra. Isika rehetra ihany koa izay olo ny fanjakan'ny lanitra noho ny fanasan'ny tompo dia tsy maintsy mila manana izany fahavononana misika kapa izany. Ary hoy ny tenin'ny apôstôly Paoly amin'ny Efesiana 5:7 hoe kiraroy fahavonona mpanahy avy amin'ny filazantsara ny fivavahana ny tongotsareo. Mila tanjemana izany. Fa izay tsy mitanjina izany dia tsy ho tonga any kanana. Ny vonona ara-batana ho reraka fa ny vonona ara-panahy. Ka mikiraro ny fahavonona mpanahy no ho tafita any an-danitra. Indray andro dia nandeha ny tournera tamin'ny volana febroary, mbô tsy ampy vola raiky. Avy be ny orana. Nalay mpanahy aho hoe aleo manaraka an'izay mitorone fa be loatsy torana tia. Rehefa avy eo anefa dia nandresy ihany ilay faharoa hoe mandehana avao fa tsy mana fotoana hagnomerana io sasa rehenao tsy amin'izao. Ary ny kristiana koa efa miomana. Izay no nandresy dia nandeha raha. 20 kilometra ny handehanana. Ny fomba fanaoko rehefa mandeha amin'izany lalana izany dia ao anatin'ny 5 minitra na 10 minitra mandeha moto dia tonga malaky, satria tsy dia ratsy ny lalana ary mandeha moto koa fa tsy bisikileta. Ny nahagaga nefa mitindray mitoraka ity noho ny habetsahan'ny orana fotaka ny lalana. Ilay lalana andeha ao anatin'ny 5 minitra nandeha mivalo raho amin'ny 20 sasa efa ho avy any. Nialy amin'ny fotaky manomboka ho mpialagny hatsagna. Fa dia izao tsy nihemo tsy fananjoso. Rehefa tonga any aho na ny hampijanony moto tsy vitako sasa. Reraky tena reraky. Dia navelako dia nisy ndaty raiky nanalaka izay kristiana raiky izay. Dia izao niteniko tamin'ity kristiana ity: ampanjenesy fiangonana, afaka ady iraiky mivavaka itika. Omeo tsagno hatorotoro hera farera. Izay ty ny angaviako azy. Ah, mary izay pastora, tena feno fotaka rerera. Dia izao raho agnaty izay ady iray izay raho aza vela misy ndaty mahazo magnantogna fa velao raho hatory. Nandeha indaty ny rehafa koa nikarakara. Hainao fa niavy izay kristiana hafa, intiera pasy fa niavy itia moto io. Mbe tsy 10 minitra ty natoriako nandondogno ireo. Olona telo hatao absolution. Tsy voatazoko intsony ny tenako. Ka hoy ny teny nampiasako tamin'izany fotoana izany: miakaragny nareo farokaky raha. Ay, indaty rinehako hoe ambeno eto fa tsy azo kasikasihigny raha agnaty firelera agnaty lera raiky. Ka ireky tsy niambegna eo koa fa nandeha nikarakara nanahanjo agny angamba. Sady nibosehako indaty nirehaka ireny no nibosehako indaty nampiambena koa io. Satria izaho mba te hakaigny nefa tsy navela ireo hakaigny. Rehefa tafapitako izany teny izany izay vao tsaroako hoe tsy mety ny nataoko. Ino moa ty nandehanako no tsy vonogny raha? Ary nahoana moa no tsy nijanogny raha no fa tsy nahefa? Fa matoa aho tonga dia manantenahy ny kristiana. Ny tiako ambara ao anatin'izany ry havana dia izao: mila fahavononana ara-panahy ny asan'Andriamanitra. Fa raha vonona ara-nofo ihany ianao dia misy fotoana hahatezitra anao, satria mety reraka ny nofo. Ary amin'izany fotoana mahareraka ny nofo izany
dia manao asahokan kasosorana ianao fa tsy ampitiavana. Ka be ny vonona aranofo. Milokaloka fa havita ity asa ity hatramin'ny farany. Nefa manampetsa rihavana ny herin'ny nofo. Fa izay vonona ara-panahy dia ity ilay lazaina eto hoe kiraroy fahavonona panahy ny tongotsareo. Eo ampanjaisana ny Pasaka, izy irery hiana no hahavita ny asan'Andriamanitra. Fahatelo eo amin'ny fihinanana ny Pasaka, ny tehina. Asiana tehina eny an-tanana. Izay fahatelo. Voaloha e, valahana voasikina, tongotra voasikapa. Fahatelo, tehina eny amin'ny tanana. Ino koa no hevitry ny zana? Ny hevitry ny tehina eny amin'ny tanana dia tohanaina sy fiarovana ho an'ny mpandeha tongotra. Na fahoreraka rehe atao fahatelo tombo ino ngay? Ilay tehina. Manana tohanaina izay minday tehina. Ary tsy vitan'izany ihany koa fa mandositra ny fahavalo rehefa mahita ilay tehina. Na misy biby te hagnagnazo, na misy biby te hisambotsazo, na fa mahita kobainga le manao akory miala. Heviny voalohany izany ambaran'ny Salamo fahatelo amby roapolo andiny fahaefatra. Heviny faharoa manambara ihany koa ny fandesana tehiny fa mpivahiny izay minday tehina, mpirenireny mpandeha. Na fa rehe minday tehina tsy tompotaly izay fa mpivahiny. Ary tonga fanekem-pinoan'ny zanak'Israely izany hoe mpivahiny tany anefitra tao anatiny efapolo taona izahay. Ny sembao le hamalalana izany mahampivahiny azy izany dia mitondra ino? Tehiny. Ambarany testamenta vaovao ihany koa. Ary Jesosy tenany dia niresaka tamintsika fa mpivahiny isika ety an-tany. Midika izany fa ny olon'ny fanjakan'ny lanitra na ny olona manjay ny fanasan'ny tompo izay nihinana ny Pasaka ka mpandresy dia tsy mifantoka sy mijery izao fiainana izao ihany fa mpivahiny izy ety an-tany. Fa aiza ny tena finainany? Any an-danitra. Izany no hevitsy ny fandesana tehiny. Ary ao anatin'izany dia manampaniriana izany kanana izany hivatanana izany manjakariva izy rehefa mitondra ilay tehiny. Ny mampalahelo anefa rihavana dia izao: firifiry ny mpanompon'Andriamanitra tamana amin'izao fiainana izao ka manadino ny asan'Andriamanitra. Tsy fantany fa mila minday tehina izy. Ary firifiry ny manakalo ny asan'Andriamanitra amin'ny raharahan'izao tontolo izao satria mbola te hifantoka eto amin'izao tontolo izao. Raiso ny tehina dia ny Baiboly. Toreo Jesosy fa izany ny tohanaina ho anao no sady fampahatsiarovana ho anao fa fandalovana izao fiainana izao. Izay mitory an'i Jesosy Kristy ka mampiasa ity soratra masina ity ho sabatsy ny fanahy na ho tehina ho entina mamakivaky izao fiainana izao dia tsy hifantoka amin'izao hita maso izao ny fiainana fa hanana fanantenana manjakariva an'ilay manjakizay. Ary tsy horeraka fa na dia mila efa horeraka aza ny lohalika mbola eo ilay tehina fahatelo ka hahatonga azo hahatafita hatsany kanana. Io dia ny soratra masina izany. Fahefatsa, hanina haingana. Izay no nampanove azy eto fahefatsa. Hanina haingana ny zanak'onjin'ny Pasaka. Inona ny dikan'izany? Fotoana tsy ampoizina no tsy maintsy handalovan'ny zana nandaozan'ny zanak'Israely any Egipta. Ary fotoana tsy ampoizina ihany koa ny hahatalovan'ilay anjely hamono sy hanjava n'ilay matoany egiptiana rehetra. Araka izany, tafiditra ao anatin'ny fepetra amin'ny fihinanana ny Pasaka ihany koa ny mitsangana fa tsy mipetsaka mba hanambara fa vonoko afaka fa tsy vonoko andevo. Ary na avy amin'ny ora fahafiry na avy amin'ny ora fahafiry ilay anjely mamono n'ilay matoa rehetra dia vonona hiala amin'ny fahandevozana ny zanak'Israely. Izany no sary any ho an'i Jesosy ihany koa ilay filazany fa hoe ho avy toy nino reky? Ho avy toy ny mpangalatra reky amin'ny fotoana tsy ampoizina. Mila tsy variana ny kristiana, mila tsy variana ny vahoaka ny fanjakan'ny lanitra fa mila miambina manjakariva fa tsy fantany ny ora
izay hahatongavany lay tena fahafahana tanteraka dia ny fandahozantsika izao fiainana izao. Sambatsa ho ny soratsa masina izay ho hitany tompony miambina raha avy izy famitinana. Araka izay voalaza teo izay, ny atao hoe pasaka dia fandalovana na fanafahan'Andriamanitra ny zanak'Israely amin'ny fahandevozana amin'ny alalan'ny famonoana ny zanak'onjy tsy misy kilema, ka izay misy rà ny tolam-baravarana no afaka amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Misy fepetra ny hazoana izany, araka ireo efa hita eo ambony, efatra ny fepetra ho mpikarakarana, dia ireto avy: asaly fa tsy anjahoina, hanina miaraka amin'ny mofo tsy misy masirasira sy ny anana mangidy, dorana ho levona izay sisa tsy lany, tsy tampahina ny taolana. Efatra ihany koa no fepetra ho mpihinanana sy fiangana handeha: valahana voasikina, tongotra misy kapa, tanana misy tehina, hanina hangana. Izay mahatanteraka ireo no afaka amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Izay mahatanteraka izay vatsinambarantika eo aby izay, afaka amin'ny fitsaran'Andriamanitra ary afaka amin'ny fahandevozana ihany koa. No somary mitodika amiko sy mitodika amao izay dia vitantika ve sa tsy vitantika? Maro loatsy rapasy tsy vita, fa izao voavono Kristy pasaka ho antsika. Izy no efa nahatanteraka izany, ka izay mino sy manjay azy ihany no afaka amin'ny fitsaran'Andriamanitra ihany koa ka handova ny fiainana manjakazay. Jesosy no efa nahatanteraka ireo fepetra rehetra ireo. Ny ilaina amiko sy ilaina aminao dia ny hino sy hanjay azy, mba hinoantsika izany amin'ny fahatokiana bebe kokoa, ka hampaherezany antsika hanompo azy amin'ny sitrapony sy amin'ny fofaly. Dia misy zavatra izay notenjeny Jesosy ho antsika. Ino io zavatra izay notenjeny Jesosy ho antsika io? Ny sakramenta ny fanasan'ny tompo. Izay no nahatonga azy nanenjy ny sakramenta ny fanasan'ny tompo. Inona izany fanasan'ny tompo izany? Fizarana faharoa. Misy andalan-tsoratsa masina efatra no hitantarana mikasika ny fanasan'ny tompo ao amin'ny soratsa masina. Ireto avy izany, tsy ho vakintika fa ho rehafiko avao ary efa voasoratsa ato anatin'ny Paoly kopy. Matio toko fahenina amby roapolo andininy fahenina amby roapolo hatramin'ny fahasivy amby roapolo. Ity ilay perikopa anjarantsika eto. Marika toko fahefatra amby folo andininy faharoa amby roapolo hatramin'ny fahadimy amby roapolo. Lioka toko faharoa amby roapolo andininy fahadimy amby folo hatramin'ny andininy faharoapolo. Korintiana voalohany toko faharaika amby folo andininy fahatelo amby roapolo hatramin'ny andininy fahadimy amby roapolo. Ireo tenin'Andriamanitra efatsy ireo no momba ny fanasan'ny tompo ao anatin'ny baibolintsika. Inona no ambaran'ireo hevitra ireo raha dinihina tsirairay? Misy hevy etelo ny fanasan'ny tompo, ary izao avy izy telo: misy hevy ny lasa, misy hevy ny ankehitriny, ary misy hevy ny ho avy. Izany hoe ny fanasan'ny tompo dia misy hevy ny lasa, misy hevy ny ankehitriny, ary misy hevy ny ho avy. Ho jerentsika tsirairay ireo. Inona no hevy ny lasa? Ao anatin'izay hevy ny lasa izay dia azo zaraina roa ihany koa. Voaloha, fahatsiarovana, izany no hevy ny lasa. Lioka toko faharoa amby roapolo andinihy fahasivy amby folo, fa jerentsika moa zay. Lioka toko faharoa amby roapolo andinihy fahasivy amby folo. Izao ny fivakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: ary nanjay mofo izy, ary rehefa nisaotra dia novakiny ka natolony azy, sady nataony hoe: ity ny tenako izay omenao anareo, izao no ataovinareo ho fahatsiarova. Io no hevy ny lasa, hevy ny fahatsiarova, ny fahafatesan'i Kristy ho fanavotantino amin'ny fahotana sy ny fanamelohana. Izany amin'ny alalan'ny fanasan'ny tompo no ahazoantsika manantsika an'izay ny fahafatesan'ny nitondra famonjena nataon'i Kristy, ary hevy mpanavotana izay finosiny ho an'ny fiainantsika. Ny fahafatesan'i Kristy no farany fanohitsa farany ahazoantsika misoroka ny tsy hanonta intsony, ka dia hifandihantsika izay rehetsa enjy paharatsiana. Mila tsarovana manjakariva
izany fahafatesan'i Jesosy izany raha famanjainy fanasana tompo isika. Hitako fa somary fareraka tika ka hahafahana manohy azy dia te hiangavy antika raha.